Am-pifaliana no hihaonana amintsika indray tonga amin'ny fotoanan'ny mana isan'andro. Ka dia ho amintsika rehetra mandrakariva anie ny fahasoavan'ny Tompo. Manohy ny fandinihana ny bokin'ny Epistily nosoratan'i Jakoba isika, ny toko fahaefatra andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-12 no voalahatra indray hodinihintsika anio. Jakoba toko fahaefatra andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-12. Hovakintsika izany amin'ny anaran'ny Tompo, nefa dia mbola hivavaka isika aloha, hisaotra an'Andriamanitra indray ary hangataka ny fitahiany ho amin'izany teny izany mba haniry ao am-pontsika ny teny hahaizantsika miaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Hivavaka isika. Amin'ny fifaliana Ray ô no iondrehana indray eo anatrehanao, manatitra ho Anao ny fisaorana eram-po, eran-tsaina, eram-panahy, noho ny fitiavanao anay afaka hiara-mandinika ny Teninao indray izahay izao. Misaotra noho ny Teninao, izay ampitainao aminay tsirairay avy n'aiza n'aiza misy anay. Ray ô, ho tafatoetra ao am-ponay anie ny Teninao, hanitsy ny fiainanay hifanaraka amin'ny sitraponao, mba ho tonga anie ny fanjakanao, ry Andriamanitra Rainay ô, ary hatao ny sitraponao amin'ny fiainanay sy eto amin'ny fiainan'ny firenenay. Amin'ny anaranao Mpamonjy tia anay no angatahana izany. Amen. Jakoba toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-12. Avy aiza ny ady ary avy aiza ny fifandirana eo aminareo? Tsy izao va no heviany? Dia ny filànareo, izay miady ao anatin'ny momba ny tenanareo. Mila ianareo nefa tsy manana ihany. Mamono sy mitsiriritra ianareo nefa tsy mahazo ihany. Mifanditra sy miady ianareo. Tsy manana ianareo satria tsy mangataka. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany satria diso fangataka mba ho lanianareo amin'ny filànareo. Ry mpisintaka mijangajanga tsy fantatrareo va fa fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao? Koa na iza na iza te ho sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ary ataonareo va fa miteny foana ny Soratra Masina? Ny fanahy izay nampitoeriny ato anatintsika dia iriny amin'ny fahasaro-piaro. Nefa manome fahasoavana bebe kokoa Izy. Koa hoy Izy, Andriamanitra manohitra ny mpiavonavona fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena. Ka dia maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Manatona an'Andriamanitra, dia hanatona anareo izy. Diovy ny tananareo ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo ry mpiroa saina. Ory sy mitomania ary midradradradrà, aoka hody fitomaniana ny fihomezanareo. Ary hody fanjoretana ny fifalianareo, manetre tena eo anatrehan'ny Tompo dia hanandratra anareo Izy. Aza mifanaratsy ry rahalahy. Izay manaratsy rahalahy na mitsara ny rahalahiny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna, fa raha mitsara ny lalàna ianao dia tsy mpankatò ny lalàna fa mpitsara. Iray ihany ny mpanome lalàna sy mpitsara dia ilay mahavonjy sy mahavery. Fa iza moa ianao no mitsara ny namanao? Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Ry Fanahy Mpanazava, miandrandra Anao zahay, aza ela fa tongava, taominy fanahinay, mba ho fantatray mazava zay lazain'ny teninao, areheto lalandava ao am-pon'ny afonao. Fahamarinana vitsivitsy indray no jerentsika amin'izay efa novakiana teo. Fahamarinana voalohany dia fahamarinana mampahonena. Mampahonena satria na dia teo amin'ny fiangonana voalohany aza dia nisy fifandirana sy ady lahy. Nisy fifandirana sy ady lahy na dia teo amin'ny fiangonana voalohany aza. Andininy voalohany, Avy aiza ny ady, avy aiza ny fifandirana eo aminareo? Eo aminareo, eo amin'ny fiangonana anie izany e. Dia nisy fifandirana, nisy ady lahy tao. Fantatr'i Jakoba izany, mitranga amin'ny fiangonana izany, ary. Mazava moa fa raha nanoratra izy dia ho an'ny kristianina miely patrana izany, amin'ny nolazainy hoe Jakoba mpanompon'Andriamanitra sy Jesosy Kristy mamangy ny firenena 12 monina any am-pielezana. Ny firenena 12 any am-pielezana izay ambarany eto dia ireo manaiky an'i Jesosy Kristy ho Tompo, izany hoe ny kristianina izany. Dia mampalahelo fa na tamin'izy ireo aza dia nisy ny fifandirana, nisy ny fampialonana. Nisy ny tsy fifanarahan-tsaina, miady izy ireo. Inona hozy no nahatonga izany? Ny filàna ao anatinareo ihany no mahatonga izany. Ny tsy fahaizanareo mifandefitra. Ny tsy fahaizanareo mifanakalo hevitra fa dia miady, raha vao mifanakalo hevitra dia manjary miady. Ry havana, Zavatra mahonena tany am-boalohany izany, ary tsy tokony halain-tahaka raha ny marina. Fa ny vokany dia izao, mivavaka izy fa tsy mahazo valim-bavaka. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany satria diso fangataka mba ho lanianareo amin'ny filanareo ihany. Manjary sakan-dalana ho an'ny vavaka izay ataon'izy ireo izany fifandirana ao anatin'izany, izany tsy fanarahana ao izany, misakan-dalana ny valim-bavaka manko izany ady lahy sy korontana izany. Satria matoa misy izany fifandirana sy ady lahy izany, dia izao, ny hevitro, ny sitrapoko, ny heveriko fa mety, ka ny ahy no tiako ankatoavina, Ny hevitro no heveriko fa mety dia manjary misy korotana ao amin'ny fiangonana. Izao anefa ry havana, ny tanjona ho an'ny fiangonana, ho tonga anie ny fanjakanao. Ny fanjakan'Andriamanitra anefa dia fanjakam-panahy. Dia ny fanontaniana mipetraka ary dia ny hoe, amin'ny maha kristianina antsika, maha kristianina antsika, inona no ataontsika mba hampisy ny fiaraha-monina anjakan'ny fitiavana eo anivon'ny fiangonana fa miady ny fiangonana, mikorontana ny fiangonana. Efa nisy anie izany tany am-piandohana e, ary tsy ankasitrahan'ny Tompo anie izany e. Ka inona ary no hisian'ny fampihavanana? Inona? Ny filàna ao anatintsika anie no mahatonga an'izany e. Ny filàna ao anatintsika no mahatonga izany. Ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra no ialana. Raha misy ohatra ao amin'ny fiangonana, mazava loatra izany, raha misy ao amin'ny fiangonana olona mandika ny tenin'Andriamanitra tsotr'izao, hita fa izao ny tenin'Andriamanitra nefa izao no ataony, dia mazava loatra fa tsy tokony ho ekena izay manohitra tenin'Andriamanitra, fa raha fanenjehena fotsiny amin'izao, tsangan-kevitr'olombelona, fa tsy zavatra araka ny Soratra Masina, raha amin'izay fotoana izay, dia adidintsika ny mihazona ny Tenin'Andriamanitra. Tsy te hiadina amin'iza na amin'iza anefa isika, satria voalazan'ny Soratra Masina dia izao, Rehefa manao hevi-diso ny olona anankiray, ka anarinao izy, nefa tsy mety izy anarina, dia angalao rahalahy, angalao roa na telo, rehefa tsy mety izy, izay vao entina mankeo amin'ny fiangonana. Rehefa tsy mety anarin'ny fiangonana izy, amin'izay fotoana izay izy dia hoe hevero tahaka ny jentilisa izy, hoy izy. Izany no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, izany mihitsy ny fampianaran'ny Tompo. Fa izao kosa, ny ady lahy sy korontana fahatany fotsiny eo amin'ny fiangonana, dia tokony hojerena aloha, hodinihina tsara aloha hoe fa inona ary no mahatonga antsika hikorontana leretsy e? Nahoana angaha tsika no mikorontana tahaka izao? Aiza no anorenantsika ny hevitritsika ny amin'ny Tenin'Andriamanitra? Tafahaona tamina mpitondra fivavahana avy any Eoropa anankiray aho. Raha niresaka izahay dia nihoron-koditra aho. Nilazany fa hiadian-kevitra mihitsy any anivona synoda any ampitan-dranomasina any amin'ny synoda sasany ny hoe atao mariazy any am-piangonana ny homosexuel. Ary dia misy mijoro amin'izany ao amin'ny fiangonana hanamarina izany, ary misy teolojianina manamarina izany. Nihoron-koditra ny tena. Dia tsy fantany ve hoe fa inona kay ny dikan'ny hoe Sodomita? Ary tsy fantany ve fa ny antony nandravan'Andriamanitra an'i Sodoma sy Gomora anie ka ny homosexualité e? Tsy fantany ve ny teny any amin'ny Romana? Fa ny lehilahy mamela ny fanao amin'ny vehivavy ka dia mifampilany samy lehilahy, fahavetavetana eo imason'i Jehovah izany. Dia tsy fantany ve fa ny Sodomita dia ho any amin'ny farihy mirehitra avy solfara, voalaza amin'ny Soratra Masina izany? Dia izany kosa ve dia ho ekena ao amin'ny fiangonana? Anjarantsika ny mandinika marina ny Tenin'Andriamanitra. Tsy miziriziry fotsiny amin'ny hevitritsika ahatonga korontana fa mamantatra kosa ny hoe ahoana hoy ny Tenin'Andriamanitra. Fa ny atahorana ry havana dia izao, satria ve ny fiangonana tsy manao evangelisation mitory teny any ivelany, mba hanavao ny any ivelany, dia ny fomban'izao tontolo izao no hanjary fiainana ao amin'ny fiangonana, ho sanatria anie izany. Ho sanatria anie izany. Anjarantsika Fiangonana ny mandini-tena ny amin'izany. Anjarantsika Kristianina ny mandini-tena ny amin'izany. Mba tsy ho sakan-dalan'ny vavaka izay ataontsika ny famelantsika ny filàna hitondra korontana eo amin'ny Fiangonana fa manjary tsy mihaino vavaka antsika ny Tompo. Fahamariana faharoa dia izao, fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao. Ry mpisintaka mijangajanga tsy fantatrareo va fa fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao, koa na iza na iza te ho sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Sahiran-tsaina ny maro ny amin'io tenin'Andriamanitra io ry havana. Fa ahoana moa ity izao tontolo izao ity? Kanefa voalaza hoe tia loatra izao tontolo izao Andriamanitra, ka nomeny ny Zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Koa izao tontolo izao tian'Andriamanitra ve no mba ho tiaviko dia hanjary fahavalon'Andriamanitra? Mifanohitra anie izany tenin'Andriamanitra izany e! Izany no fijery azy maimaika. Fijery azy maimaika izany. Dia hoy satria izao koa manko no no fantatsika hoe, Izaho hoy ny Tompo tsy mangataka anao hanaly azy amin'izao tontolo izao fa ny hiarovana azy amin'ny ratsy, koa eo amin'izao tontolo izao izy. Ka ahoana ny hoe tsy ho sakaizan'izao tontolo izao? Ho eo amin'izao tontolo izao izy, tsy ho sakaizan'izao tontolo izao, fa ho fahazavan'izao tontolo izao. Jesosy aza manko teo amin'izao tontolo izao, ary ny mpianany dia nilazany hoe, Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao, Matio toko fahadimy andininy 14. Dia izy mihitsy aza niteny hoe teto amin'izao tontolo izao izy, saingy izy teo amin'izao tontolo izao no nilazany hoe Izaho no fahazavan'izao tontolo izao. Ka izao tontolo izao lazainy amin'izany dia tsy hafa akory fa ny filàna eo amin'izao tontolo izao. Ny filàna samy hafa izay efa hitantsika tany aloha, ny avy amin'ny filàna ao anatinareo ihany. Filàn'ny nofo, filàn'ny maso, rehaka momba izao fiainana izao. Ary ireny dia mahatonga antsika tsy hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Ary izany no nahatonga an'i Paoly hanoratra ho an'ny Romana toko faha-12 hoe, Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Ny fanaon'izao tontolo izao no tsy arahintsika. Ny fomban'izao tontolo izao manohitra tenin'Andriamanitra, satria fiaraha-monina anjakan'ny filàn'ny nofo ny filàn-karena rehaka momba izao fiainana izao, izany no tsy azontsika isakaizana. Fa izao kosa, tsy alàna eto amin'izao tontolo izao isika fa ho fahazavana eto amin'izao tontolo izao. Satria Andriamanitra dia tia ny hamonjena izao tontolo izao. Tia ny hamonjena ireny olom-bery ireny Izy, izay miaina ao amin'ny fanjakan'ny maizina, araka ny voalazan'ny Soratra Masina rahateo hoe manaraka ny sitrapon'ilay mpanjakan'ny fahamaizinana. Ka isika, raha manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, kanefa zanaky ny mazava, dia manjary manamaizina ny tokony hazava isika. Ary izany ry havana no tena mahonena indrindra. Raha isika kristianina izay mba tarafina hoe hitarika ny olona ho amin'ny mazava. Antenain'ny olona hoe jiro apetraka amin'ny fanaovan-jiro. Kristianina apetraka amin'ny toerana ambony, amin'ny toeram-pitondrana samihafa, ho jeren'ny olona, ho tazanin'ny olona, manahoana ny fiainany. Jereny anefa ka toa mifanohitra amin'ny fiainana kristianina izay entiny any am-piangonana sy iainany rehefa alahady na sabotsy ny fiainany amin'ny andavanandro. Izany ny zavatra mampalahelo indrindra. Ary manjary mpandrafy an'Andriamanitra anie isika raha manao izany e! Manjary mpanohitra an'Andriamanitra isika raha manao izany. Izy manao hoe, Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Aza tia ny fomban'izao tontolo izao. Nefa isika manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Izay toherin'ny Tenin'Andriamanitra, eto dia avahako tsara fa eo amin'ny fiaraha-monina misy zavatra maro izay tsy toherin'ny Tenin'Andriamanitra, na ny fombantsika Malagasy aza, misy zavatra maro, misy fomba maro izay arahan'ny Tenin'Andriamanitra, izay amafisin'ny Tenin'Andriamanitra ny mahatsara azy, fa misy kosa zavatra sasany izay tena toherin'ny Tenin'Andriamanitra, tena fomban'izao tontolo izao, tsy azontsika atao izany. Na iza na iza mampanao izany antsika, tsy azontsika atao izany. Ary eto dia tsy afenina ry havana, fa sarotra amin'ny manam-pahefana izany indraindray. Ndeha hanao joro ny olona ry ananona f'izany ny fomban-drazana any, ndeha hiantso razana izy fa izao ny fomban-drazana ary, ndeha hanao an'izao izy satria izao ny fomban-drazana ary, izao anefa ny toerana misy ilay kristiana. Ny ao amin'ny toerana izay misy azy. Iza no henoinao? Ilay Tompo milaza hoe, Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Aleo mananatra izany. Sa hoe, Ka ataoko ahoana moa fa za efa tahaka an'izao ka. Ry havana, tsarovy e, Andriamanitra no tokony ekena mihoatra lavitra noho ny fomban-drazana. Mihoatra lavitra noho ny manam-pahefana ny tany koa aza. Anjaran'ny tsirairay ny mandia ny tenany amin'izany. Ny manetry tena no asandratr'Andriamanitra manomboka amin'ny andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahafolo. Manohitra ny mpiavonavona Izy, manome voninahitra ny manetry tena kosa. Efa hitantsika izany. Ny fanetren-tena manko dia ny fibebahana, ny fahaizana manohitra ny devoly, manaiky an'Andriamanitra, manohitra ny devoly, manatona an'Andriamanitra, manadio ny tanana sy ny fo. Hitantsika izany. Mitomany noho ny fahotana, mibebaka amin'Andriamanitra, manetry tena eo anatrehan'ny Tompo. Izany no lalam-pisandratana. Tsarovy ry havana fa Andriamanitra dia te hanome voninahitra ny olona, saingy ny olona miavonavona ahetsiny. Efa hitantsika teo aloha ny amin'ny tantaran'i Asyria, Babylona, Egypta, Etiopia, Jerosalema, ny avonavon'ireny olona ireny nahatonga an'Andriamanitra nampietry azy, fa rehefa nanetry tena kosa izy ka nibebaka, na dia Jerosalema noravan'i Nebokadnezara aza naorin'Andriamanitra indray. Izay manetry tena manko no hasandratra, hoy ny Tompo. Ary izany mahatonga antsika ho tia ilay hira hoe Nandao anao ela aho raiko ô, zao dia te hody aho. Ry havana, ny fanetren-tena e, fanekena eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra hoe Ray ô, maro ny zavatra tianao hataoko, tsy vitako. Betsaka ny zavatra tsy tianao nefa ataoko ihany. Mifona aminao ny amin'izany aho Ray ô, ary mangataka aminao aho. Havaozy ny foko ry Tompo malala. Aoka ny ota nanjaka hiala fa manomboka hatramin'izao. Hanetry tena eo ambanin'ny tana-maherinao aho. Tsy hoe fitiavana te hisandratra akory no mahatonga izany, tsia, fa ny fanekeko ny maha Andriamanitra fitiavana anao. Tsy sitrakao ny hahafatesan'ny ratsy fanahy fa ny hialany amin'ny lalan-dratsiny mba ho velona izy. Fahamarinana farany, tsy mety ny mifanaratsy e! Aza mifanaratsy ry rahalahy. Ambaran'ny Soratra Masina izany. Aza mifanaratsy. Efa nolazaiko teo tany taloha io satria efa niverina. Famerenana an'io eto. Aza mifanaratsy ry rahalahy. Tsy sitrak'Andriamanitra ny fifanaratsiana e. Nahoana no hifanaratsy isika raha misy fampianarana tsy mety? Mifanitsy isika, mifananatra isika. Fa. Ny mifanaratsy tsy azo atao araka ny tenin'Andriamanitra. Non! Tsy ekena ny fifanaratsiana. Izao anefa, manohitra ny tenin'ny Tompo ianao raha manaratsy. Raha tsy mananatra ianao dia manohitra ny tenin'ny Tompo satria ny tenin'ny Tompo milaza hoe raha mbola atao hoe anio mifananara fa ny mifanaratsy kosa mifanoso-potaka. Mifanala baraka. Tsy eken'ny Tenin'Andriamanitra izany. Koa enga anie, enga anie isika kristiana, izay andrasan'ny Tompo fahazavana eto amin'ny firenena, tsy hifanaratsy isika. Tsy dénomination no hatsangana, fa isika rehetra dia hanandratra an'i Jesosy ary hitaona ny Malagasy hiekoka eo am-pototry ny hazo fijaliana. Mba hahazahoan'Andriamanitra manandratra ny fireneny, satria hiekoka isika, hifamela heloka isika, ary indrindra indrindra tsy hifanaratsy intsony e! Tsy hifanaratsy intsony, tsy hanaratsy na iza na iza. Na hiteny ratsy na iza na iza, aza mifanaratsy ry rahalahy. Izay manaratsy rahalahy na mitsara ny rahalahiny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna, satria ny lalàna dia manao hoe mifankatiava fa tsy hoe mifanaratsiha. Ny lalàna dia milay hoe aza mifanaratsy. Koa na iza na iza isika manaratsy dia maniratsira ny lalàn'Andriamanitra izany. Mitsara ny lalàn'Andriamanitra izany. Hoe tsy marina ny lalàn'Andriamanitra fa za tsy maintsy manaratsy an-dranona fa izao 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 izy. Ny fampianarana diso azontsika atao ny milaza hoe izao no diso satria izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra. Fa ny manaratsy rahalahy tsy tokony hatao izany. Ireo àry ny fahamarinana raisintsika indray amin'ny tenin'Andriamanitra androany ry havana. Na dia nisy fifandirana aza teo amin'ny fiangonana teo aloha, aoka tsy hisy izany amin'ny fiangonantsika e! Didim-pitiavana ny didin'ny Tompontsika. Fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao, koa aza ny fomban'izao tontolo izao no entina miditra mankao amin'ny fiangonana, fa aoka kosa ny fahazavan'ny Tenin'Andriamanitra no hivoaka avy ao amin'ny fiangonana hanazava izao tontolo izao mbola maizina. Aoka hanetry tena hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra isika fa tsy hanandra-tena, aoka hanohitra ny devoly isika, izay rain'ny mpiavonavona, dia hanatona an'Andriamanitra isika mba hahazoan'Andriamanitra anao koa ho voninahitry ny anarany, ary farany, tsy hifanaratsy isika satria manohitra ny tenin'Andriamanitra hoe izany, Tiava ny namanao, tiava an'i Jehovah Andriamanitrao. Ho an'Andriamanitra anie ny voninahitra, hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao izahay noho izany Teninao izany. Mifona Aminao izahay noho ny ady eo amin'ny Fiangonana. Fifandirana sy tsy fifankahazoan-kevitra ao amin'ny Fiangonana, satria mazàna Ray o, dia mihaino ny tenin'ny fahavalonao izahay izay mampiady anay raha tokony hihaino ny Teninao hifankatia. Ampio izahay hahay mandinika ny Teninao Tompo o, mba tsy ho re intsony eto amin'ny firenenay ny adin'ny Fiangonana na ny adin'ny Kristianina. Ampio izahay mba hahay manavaka ny fanaon'izao tontolo izao tsy ankasitrahanao ka amin'ny fiainanay manontolo dia ny sitraponao ihany no ataonay ry Tompo ô. Ampio izahay hahay manetry tena eo ambany tana-maherinao ka hanohitra ny asan'ny devoly rehetra ary tsy hifanaratsy fa hifananatra kosa amin'ny fitiavana satria izany no hafatra napetrakao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay Tompo ô no ivavahanay sy angatahana izany. Amen. Sy angatahana izany. Amen.